Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 24 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 25 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho voakasiky ny alon-drano avy atsimo andrefana, 3 hatramin'ny 4 metatra hatrany ny morontsiraka atsimon'ny Nosy hatramin'ny rahampitso hariva. Mbola hisy alon-drano avy atsimo atsinanana ihany koa hakasika ny morontsiraka atsimo atsinanana ny alakamisy. Hanelingelina ny fampiasana ranomasina ireo tranga ireo amin'ny toerana voakasik'izany ka araho ary ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana malefaka ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap d'Ambre. Aherin'ny ranomasina, avon'ny onjy, 3 hatramin'ny 3,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana malefaka, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja-be ny ranomasina, avon'ny onjy, 2 hatramin'ny 2,4 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana malefaka indraindray, ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Hanonja-be ny ranomasina, hahery indraindray ny manakaiky an'i Taolagnaro noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Avon'ny onjy, 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any amin'ny tendrony atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho lalovana tandrifin-drahona ny any amin'ny tapany atsinanana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny tolakandro ny any amin'ny morontsiraka atsinanana. Aherin'ny ranomasina, avon'ny onjy, 3 hatramin'ny 4 metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja-be na aherin'ny ranomasina, avon'ny onjy, 2 hatramin'ny 2,5 metatra ny any amin'ny tendrony avaratra, hahatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra kosa ny any an-kafa. Hisy alon-drano atonony avy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko, mety arahina orana tandrifin-drahona manakaiky an'i Besalampy, ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary ho avy atsimo ny alina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja-be ny ranomasina, avon'ny onjy, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratry Mahajanga. Ho avy atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adidim-panonja ny ranomasina, avon'ny onjy manodidina ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hisy tandrifin-drahona mandalo manakaiky an'i Nosy Be, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra sy ny manakaiky an'Analalava ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hanonja-be ny ranomasina, avon'ny onjy, manodidina ny 1 metatra, hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra ny any amin'ny tendrony avaratra.